Ay, ah. Vokatra vaovao indray ty kid. Ho tapy loatra telo, tsoratsy ho tapy loatra ray, fitaovako ho tapy loatra roa. Ay, ah. Makaka ny fiainana, omaly atetsy, omaly ateroa, androany ahetsy eroa, rapitso, tsy haiko vaky loha, to foana ny fiainana, hatramin'izao aloha mbola mitohy, ary iza nisaorana amin'izany, ny any an-danitra any sa tsy fantako, tsy rarahiko nefa misaotra ihany, eto aloha dia eto azany, sady za angalahy, minoa fotsiny ihany, na teo aza ireo fotoana izay nampanga ny finoana, nametrahana ny fanontaniana momba ny fisiantsika eto an-tany, sy zavatra rehetra naterak'izany, mino aho fa nilaintsika izany. Ankehitriny, mety efa samy nahita ny lalana, ny ahy moa tsy miova, tsy hoe sahy aty dia lah any, ny omaly tsy miova, mbola sahy ihany ity, squelette, alias caporal Basile ho an'i Kofam-para vy, akanjo ba fono vy, babena miaraka amin'ny parta, babeko hery ny ahy miaraka amin'ny boka na bozaka anaty ba, babetsaka avy aty squelette sy ny fongony, ray mandeha amin'ny poritra, roa mandeha amin'ny gony, teneno lerony, tsy maty anefa koa tsy matory, misoloky volam-bahiny amin'ny alina rehefa ny olona rehetra matory. Sasany mamono olona, sasany mamaky trano, sady tsy atsy any seroa fa mamono lalitra amin'ny ora mitony. Ankoatr'izay, ny omaly tsy miova, ny eo ihany ny eo. Ny omaly tsy miova, ny omaly toy ny androany, tsy hitako loatra izay niova. Rahampitso moa tsy hakivaky loha, izany hoe tsisy zavatra niova. Ankoatr'izay, ny omaly tsy miova, ny eo ihany ny eo. Ny omaly tsy miova, ny omaly toy ny androany, tsy hitako loatra izay niova. Rahampitso moa tsy hakivaky loha, izany hoe tsisy zavatra niova. Mahagaga rahalahy, maizina foana ny lanitra n'aiza n'aiza misy an'lah. Ny andro ratsy ve mahatonga ny sansa ny lanitra manenjika anah. Indraindray manga ny lanitra, indraindray misy kintana. Omaly toy ny androany, tsy sahy resahana latsa sy vintana. Na manjombona ny any ivelany sa tsy manjombona ny ao anaty. Tsy tsy haiko asiana, ny hazavana fe maty sa ny aizina no mikoriana. Anaty fanontaniana momba ny fisian'Andriamanitra sy ny forongony. Tanam-polo anefa isan'andro mitady marina mangina. Manga mangirana sady moana amin'ny marenina. Manjombona ny lanitra lasa volon-davenona. Fa rehefa dinihana, fiainana tsisy fotony sa tsisy farany. Zaza tsy eo fotsiny ialahy raha mbola hiantso ny anarany. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina marenina. Firifiry ireo zanakao isan'andro mipelipelina. Ray ao an-lanitra, roa an-tany. Rainay izay any an-danitra, tonga eto ambanin'ny tany fa Ray. Ohatran'iza ny afaka hijery ny zanany solafaka amin'ny tany, ohatran'ny tay. Nefa iza moa izay ary inona moa izay zay? Olombelona tonga ho azy eto an-tany, vao tonga, kapoka ranomaso tomany. Zay miandry anay, tonga soa eto an-tany. Raisiko ny angady sy ny harona, fa efa ohatr'izany hatramin'izay. Ary aza hieritreritra ny hanova an'izany. Maro ireo teo aloha efa nandalo nieritreritra hanova ny tany. Indro ankehitriny lasa vovoka, ka tsotsa ny ahy fotoko ny arofoko, satria. Firifiry ireo olona mijaly mafy, ary firifiry ireo efa maty ankehitriny, firifiry ny mbola ho faty, ary fahoriana ohatrinina ny andrasan'ilay Mpamonjy avy any Nazarety, izay vao tonga hamonjy ny tany, ka hitety an'izao tontolo tsy tsy ankanavaka. Isan'andro, olona aman'hetsy no mivavaka, nefa ny eo ihany ny eo, ny omaly sy miova, ny aty efa leo, ka iza no diso? Tsy fantako, fantako dia ny zavatra fantako diso, ka ny teny farany, any ankoatra ny marina, rahalahy sy marina, sy mikotrika. Ka rehefa dinihana, ny omaly tsy miova, ny eo ihany ny eo. Ny omaly tsy miova, ny omaly toy ny androany, tsy hitako loatra izay niova. Rahampitso moa tsy hakivaky loha, izany hoe tsisy zavatra niova. Ankoatr'izay, ny omaly tsy miova, ny eo ihany ny eo. Ny omaly tsy miova, ny omaly toy ny androany, tsy hitako loatra izay niova. Rahampitso moa tsy hakivaky loha, izany hoe tsisy zavatra niova. Tsisy zavatra niova rahalahy, ny omaly ihany no tsy miova. Ny omaly ihany ny eo. Ny omaly any ny eo, ny eo ihany ny eo, ny omaly tsy miova, ny omaly toy ny androany tsy hitako loatra izay zavatra niova, rahampitso moa tsy hakivaky loatra ny hoe tsisy zavatra niova, carpe diem, ny eo ihany ny eo, ny omaly tsy miova, ny eo ihany ny eo, ny omaly tsy miova, ny omaly toy ny androany tsy hitako loatra izay niova, rahampitso moa tsy hakivaky loha izany hoe tsisy zavatra niova, ankoatr'izay tsisy zavatra niova, ny eo ihany ny eo, cause, carpe diem, ny eo ihany ny eo, rahampitso moa tsy hakivaky loha izany hoe carpe diem, ny eo ihany ny eo, tsisy zavatra niova, ny omaly tsy miova. Ny eo ihany ny eo, kôzy rahalahy, n'aiza n'aiza misy an'lah, ny omaly tsy miova, ny eo ihany ny eo, n'inon'inona ny fiainan'lah rahalahy, ny omaly tsy antso mandroso ny eto an-tany, kôzy rahalahy, makaiza tsika izany, ay, ny omaly tsy miova rahalahy.